Et vous? Ary ianao? C'est mon prénom? Oui. Sonia. Sonia, c'est bien. Tsara. Et vous, madame? Ary ianao tompoko? Annick, et vous allez bien? Salama ve ianao? Très bien. Ah, c'est bien, C'est mahafinaritra. formidable. Et vous, Ary ianao monsieur? tompoko? Bernard. C'est chouette, hein? Moi, Tsara c'est zany. Mary. Izaho kosa Mary. On est bien Tsara là. tsy inquiète hoe. C'est Fa ny là-bas. Ery kosa tena zavatra hafa ny eny. Il n'y a pas quelqu'un Tsy qui misy veut olona mba y te aller? hoeny ve? Bien. Eny ary. Ndao allez. ary. Ici, je suis Eto aho Mary zany a Conteuse. mpitantara. Mary qui Mary va raconter izay hitantara ny tantara. Ny mpandrindra fampiangonan'ny sehatra sy ny jiro, Michel Vienno. Efa 7 taona lasa, tantaran-dampiazo no nahafahan'ny Marisy Michel namelona amin'ny fianakaviana maro, ary indrindra nampita ny zavatra iainany. Tany am-boalohany, niara-niaina tamin'ireo zaza tao amin'ny ATD Carmonde, hetsika tsy ara-pinoana nitsangana ho an'ireo tsy fahadiran'ovana, nampivelona tantaran-dampiazo teny an-dalana ry zareo. Tamin'ny 7 roa-amby-roapolo taona aho, niditra tao amin'ny hetsika ATD Carmonde aho. Marie efa nanao fampisehoana kolonina, nosariako tamin'ny ATD koa izy ary nosariany hanao teatra an-dampiazo aho, ary tsy napoiziko. Lafatra, mahafinaritra, zay indrindra. Tamin'ny 1997, nifanena tamin'ny mopera Joseph Wresinski, mpanorina ny ATD Carmonde izahay. Ilaza taminay izy hoe mila mandeha mihaona amin'ireo mahantra ianareo amin'ny alalan'ny tononkalo, anananareo ny fitaovana, mantoky anareo aho. Rehefa izany dia nanangana troupy mpanao teatra izahay, teatry ny vorona. Ary ilay sary ny vorona dia mitory ny fanantenan'ny olona. Ilay vorona dia tena mahagaga. Tsy nitsaraka tamiko intsony nandritra ny fianako, niaraka tamin'ny hetsika foana izy. Lasa sary famantarana hetsika izy. Ary nisy fotoana nisongadina niaraka tamin'ny Marie, izay anglisy, niaonana tamin'ireo zanakay tany Angletera izahay. Ary nangataka tamin'ilay hetsika ny anaovana diabe, andehanana iona amin'ny mahantra, eny amin'ny fokotany, eny amin'ny tanan-dehibe, itory ny afatry ny ATD, ara-javakanto. Nanangana ekipa izahay, niaraka tamin'ny olona tsara sitrapo maro. Nitety any Angletera nandritry ny 2 volana, sady nandeha tongotra isan'andro. Fotoana tena sarobidy ho ahy, ho an'ilay vorona, satria tena nifandray tanteraka tamin'ny olona izy. Nanavitana izahay tao anatin'ny diabe natao. Tena niaona tamin'ny olona izay maharefo indrindra eto an-tany, ao amin'ny ATD Carmonde. Ireo olona tsy misy asiny kanefa fa 30 taona ny ATD Carmonde, ary niaona teny amin'ny Trocadéro izy ireo nitokana vato manambara hoe naiza naiza misy olona voaozina iaina ao anaty fijaliana, tsy voahaja ny zon'olombelona. Fivondronana ampanjaka azy dia adidy masina, ary tamin'ny farany dia tonga ilay vorona. Tena mafy ny fahoriana, miaina ao anatin'ny ratsy ny olona, dia izay no hitondrana fijery hafa misy fahatsarana, ary omena lanja ireo fonenana izay no heverina tsozarizary. Ilay vorona dia nitondra ny lokony, ny tanjany ihany koa. Kanefa niaraka tamin'ireo zanany 5, indrindra Igor izay voan'ny autisme, nahatsapa ry zareo fa tokony hiala amin'ny ATD mba hamorona fomba hafa nampiana ny hafa. Miki, anao. Ary inona ary ty? Alefa soanao Gabriel. Alefa, mila miakatra ambony be ianao. Niala tamin'ny ATD izahay tamin'ny 7 Tena sarotra tamiko ny niala tamin'ny ATD satria efa nioripaka mihitsy aho. Kanefa no ny fahasambarana lehibe nisy teo amin'ny Igor dia tsy maintsy nijery fomba fiainana hafa izahay. Ary Marie koa dia naniry mafy ny anatanterahana tetikasa ampivoatra amin'ny finoana. Nahatsapa izahay fa tsy ao amin'ny ATD no ampivelatra izany, ary nila fahafana izahay amola volana fampisehoana misy 20 ny ara-panahy. Noho izany nanomboka izahay tamin'ny alalan'ny fampisehoana Berthe Getalo.
Je suis sûre mino aho fa aminareo izay vorotakarivo eto dia misy mahafantatra tsara an' Jesosy. Misy ihany koa tsy mahafantatra azy mihitsy. Misy koa ngamba mahalazy tsara fa tsy te hampiseho izany loatra. Misy koa nefa miteny hoe tena ahita an' Jesosy izany na tonga avako eto ve amin'izao takarivo izao. Anio, Michel sy Marie dia amin'ny communion du chemin neuf. Nandritry ny iray tamin'ireo rehetrarehetra ho an'ny mpivady nataon'izy ireo, Marie nizara tamin'ilay mpitantana azy. Ny vavaka mafy nandritra ny taona maro aho ny anoron'Andriamanitra ny sitrapony ho ahy ary hoy izy tamiko tamin'ny fahatsorana lehibe hoe ny sitrapon'Andriamanitra ho anao dia izay tena tsapanao lalina ao anatinao ao. Tena nahaontsaha mihitsy izany satria fantatro fa ny zavatra ao anatiko ao dia tena tsapako. Nanomboka tamin'ny fotoana io ny hahafaingana ny zavatra nahakasika an'i Jesosy. Azonao tsara ve hoe misy vondron'olona momba azy ary misy ihany koa volon'olona manohitra ary ireo manohitra ireo dia ratsy. Vitan'izy ireo nanodina ny olona rehetra. Ry ampondra kely, azafady, tena mifona aminao aho. Ka ny zavatra matsikaiky dia tena miseho amin'ny ora tsy ampoizina. Rehefa nilalao ny toeran'i Jesosy aho tamin'ny alalan'ny mpanao atsikana. Izy misotro io rano io kosa dia hangetaeta hatrany. Kanefa izay isotro ny rano meko azy dia hanana loha rano tsy manam-pahatamperana ao anatiny ao amin'ny fiainana mandrakizay. Mino aho fa rehefa mahampime ny olona isika dia tena mahafaly azy tompo. Mbola kely ireo zanakay, bevoka ny zanako fahadimy aho ka nila toerana ifaharana izahay. Ilay trano namboariny zareo tany Isère dia tsy tranony fotsiny fa toerana famoronana ary indrindrandrindra toerana fampatranoana sy fanampiana ny hafa hamorona. Ohatra iray azo omena mahakasika ny tianay ampiasana ny tranonay, toerana iray izay ahafahan'ny olona mamorona ny asa famoronana azony atao. Na izaho manokana aza dia afaka namorona fampisehoana maro tamin'io toerana io. Ny fahaizan'i Michel mandrindran-tsehatra dia tsy nitazominy ho an'ny troupe Compagnie Le Puy. Nampivoaran'ireo troupe nangataka fanampiana taminy koa. Ohatra, indray andro tany Haute-Combe tamin'ny namolavolana ny Cantique des Cantiques niaraka tamin'ny mpikambana telo tao amin'ny communauté du chemin neuf. Ilaiko mba ampiarahana amin'ny fahaizako mozika kely sy ny fitiavako ny lahatsoratra sy ny tonkalo, fa ilaiko ny fahaizana sy ny traikefa eny an-tsehatra anananao Michel sy anananareo sy Marie. Indraindray lazaina hoe fa ianao nge tena efa manam-pahaizana amin'ny fampitsahoana. Tsy haiko loatra ny anaovana io teny Matiana fa izao no lazaiko tsia izao mpakafy fotsiny satria tiako. Mety mpiatsehatra aho fa ianareo koa toy izany. Ny fikarakarana an-tsehatra dia antsika telo. Na izany aza, izao aty ivelany foana dia miteny aminareo hoe eto tsy mety, eto mety. Marie sy Michel dia tena kirana tamin'ny rakitsoratra Une vie bouleversée nosoratany Étile Somme nandritry ny ady lehibe faharoa. Satria ny fiainany koa dia nikorotana. Niaraka tamin'ny piasin'izy ireo Le Souffle d'Etty, fijoroana vavolombelona efa fantatra nandritra ny taona maro, tamin'ny toerana maro, tany France, tany Angleterre, tany Québec, ho an'ny mpianatra, indraindray aza tany Amponja. Enoy ny voalazany tamin'ny Maria tao anatin'ny taratasiny, efatr'andro mialohan'ny andehanany tany Auschwitz. Marie,
efa nahazo taona isika ankehitriny tonga olona voamariky ny fijaliana ho an'ny fiainana kanefa hitako tena mahafinaritra mihitsy ity fiainana ity na dia kely aza ny vitantsika Maria dia Andriamanitra miahy hatrany antsika ao an-tanany hatrahany. hitany fa ny loharano dia tsy izy ihany noho izany ny loharano no lasa nibahana toerana bebe kokoa izay no tsapako miaraka amin'ny ety izay no mahasambatra ahy rehefa tena tsapako fa tsy izao no loharano. Alohan'ny fampisehoana tsirairay ry Vienno dia manao sosikevitra foana ho an'ireo mpiantsehatra ireo tsara sitrapo manampy azy ireo taona iray arahana mivavaka mba hiverenana tsy misy fetra ao amin'ilay loharano. Andriamanitro raiso ny tanako anaraka anao aho tsy misy tahotra tsy hanohitra tsy handana kely azy tsy tsaoka aho na dia sedra ray monja aza amin'ny fiainako anaraka anao trany ao na aiza na aiza ary tsy hatahotra na kely azy tsy te hisongadina mihitsy aho fa kosa ho tena ilay zao ao anatiko efa ao. Ity Ilsoma dia vehivavy jiosy néerlandaise niaina tany Amsterdam nandritry ny ady. Fiainana tena mivoatra fa mikorotana. Raha ny manodidina ny ety mitsoaka ny jiosy. Izy kosa nahita n'Andriamanitra tao anatiny. Izany no nahatonga azy nanampy ny olona mitovy aminy, nanatitra azy ireo hatrany amin'ny toby fampijaliana. Mady tany izy tamin'ny 27 taonany namela rakitsoratra amin'ny tantaran'ny fahitany ny hafaliana lalina. Alors regardez. Jereo ange ety Ilsoma ao amin'ny Google dia ho gaga ianareo. Ok. Allez. Et voilà, c'est un texte. Izay lahatsoratra tena tsy mampino lahatsoratra mitombona mihitsy amin'izao fotoana izao satria manazava ny hoe ahoana ny ady amin'ny fankahalana ahoana ny tokony atao ara-panahy mba hiatsara ao anaty izao tontolo izao. Andao hijery fa tena be ny zavatra ao anaty ao. Raha tianao dia afaka omeko sombiny kely ianao ao anaty sofina. Raha tianao hitoetra ny fandriam-pahalema mandray andro tsy ho marim-potitra mihitsy izy raha tsy ny olona iray no mampisy azy ao anatiny. Esorina ny fankahalana rehetra na iza na ioarana izany fankahalana izany ary hovaina ho zavatra hafa ary any aoriana ho tonga fitiavana. Sa ve sarotra loatra izany fangatahana izany? Raha tia fantatra betsaka kokoa momba an'izay ianao dia tonga avy mijery amin'ny 20 manao fety tsara. C'est une pièce en théâtre qui prend ses raha izany hipetraka eto akaikinao aho avelanao ve? Na izany na tsy izany ho anay tena sarobidy ny mahay eo anareo. Ry Andriamanitro! Ry Andriamanitro! Hono aho, tena misy tokoa ve izy?
Elle découvre la source. Hitany loharano, hitany ny Andriamanitra, ary hitany koa ny hafa. Izany no tena tsy mampinamitra. Nanapa-kevitra izy fa hijanona tao amin'ny toby Westerbork, hitantana ireo mitovy aminy. Tena mahafinaritra, nahita ny hafa izy. Izany koa no amporisihany Igor ataonay, mitazona ny fifandraisana amin'ny hafa sy ny manodidina anay eo amin'ny fiainanay. Kanefa koa tena fidinana rendrika tanteraka ao anaty fijaliana sy fahafatesana. Ohatran'ny lalan'i Kristiny ny marina. Tao anatin'ny fijaliana miaraka anatin'ny Igor, na tsapa zavatra misokatra ao, zavatra lehibe kokoa, tena lehibe kanefa feno fitiavana. Miara-miasa izahay ary mpinamana ihany koa. Ny marina indray andro rehefa mba resaka tamin'ny namany Michel sy Mario dia nilaza hoe mpiara-mipetraka izahay amin'ny Igor satria izahay miara-monina amin'ny trano iray tokoa. Raha ny marina ny amin'ny maha-mpinamana dia tena faly aho nahafantatra anao. Ohatry ny olona rehetra tena fanomezana Igor. Amin'ny mahatompona andraikitra ny communauté aho dia misaotra anao tanteraka aho. Tsara, mahafinaritra, tsara be ilay lanitra. Amin'ny alalan'ireto kiraro roa reto no namindra voalohany izy. 5 taona izy tamin'izay. Alefa Igor, alefa, afaka ianao. Tena minao, tena tsy dia tena hoe ohatran'izany fahanganan'ny filazako azany fa nahasimba ny vodin'ireo kiraro roa ireo izy. Nanandrana nitady sekoly izahay. Mino fa afaka mba hoe ianarany tena marefo indrindra. Dia nahita tokoa izay tany à Lyon, dia nila nitady fianakaviana iray mba hampiatrano azy rehefa herinandro. Dia nahita izahay dia tokony tena mety izany ary nahomby mihitsy. Noho izany dia niantson'ny tsekoly aho. Allô, ho an'i Igor e, mila miandry kely 3 volana anao. Eny ary tsy misy olana. Mila manaja tsara rehefa miresaka amin'ny ohatr'ireny. Dia niandry 3 volana aho. Dia avy eo niantso indray. Allô, maman'i Igor. Allô, maman'i Igor. Eny. Tao madama, tena miala tsiny aminao fa tsy manana laintailaina izy e. Lainta inona? Eo amin'ny lafin'ny fahalemena-toetra mitovy aminay Igor, ary eto dia fianakaviana lehibe kokoa no voakasitra. J'ai eu des moments plus forts, il y a des moments Nanana fotoana tena mafy aho. Nisy koa nefa fotoana hitako hoe tsy tsapako intsony na inona no miseho. 2 secondes après. Nefa 2 segondra teo aoriana misy zavatra miseho mifandray aminy. En fait, il y a une relation. Je l'ai toujours Mijery azy foana tampaharavona aho. Tsy nampikomy hivelively izy. Tsy nanana etaeta amin'ny tany tena hoe dia nahoana noho izao. Noraisiko toy ny dia mitondra lavidavitra kokoa hatrany. Ny olona tsy mba mijery ireo marefo toy izany. Nefa misy ny ady, ao koa ny toerana toy ny paosy ao am-po, na koa n'aiza n'aiza maneran-tany. Ary mila ny mandalina kokoa amin'ireny toerana ireny dia mahatsapa ianao fa misy ao anaty maro manohana sy milaza ny momba ny fo. Fito taona Igor, ary nifamaomao ny zavatra maro nahazo anay. Teo amin'ny sampanandalana zavatra maro izahay no nifampiteny hoe
tsy maintsy andramantsika ampiseho amin'ny alalan'ny teatra ny zavatra iainantsika sy ny fahalemena lalovantsika. Noho izany nanao fampisehoana karazany Petit Prince izahay ohatra ny angano. Mpizaha roa izahay ary tafahitsoka an-tany hevitra no nahita fonosana entana iray. Io no nanaovana an'ity hoentina sady tsy. Ilay lehilahy soloky tena dia tsy te hitondra ilay entana. Ilay vehivavy soloany maritena manana fondrany kokoa no nitondra ilay entana tao anaty fiara tsy fantatra akory. Noho ny farany dia nentina ihany ny fonosana. Vitanay ny nampiseho an-tsehatra ny fanontanianay rehetra mahakasika ny Igor. Ay, azoko amin'izay. Antsika kay no mahita vahaolana momba ny infrahumanos. Misaotra. Allô? Koa raha tsinonako. Ampy izay, azo. Antsika. Fa maninona no andehantsika? Koa raha tsinonako. Lucas, efa tapahany zareo. Estelone. Fa inona marina moa no atao hoe infrahumanos? Tsy fantatro. Ary ny tapany faharoa an'ilay fampisehoana dia ninofinay ho an'ny Igor. Iteto izao tontolo izao hiaraka amin'izahay. Andeha mihitsy aza izahay hiaza ireo fomba fijery mampatahotra. Hitanao, lasa tanteraka any anaty nofiny ineny. Farany nofinay dia hoe maro ny araka aminay mba hirarahan'ny olona eny an-dalana ary indrindra mba ho azon'ny olona fa na ny fahalemena aza dia mahaliana. Tena tsara ny hoe afaka mitety tany miaraka amin'ny Igor tsy izany nofy izany. Lucas, avy. Noho ianao dia resintsika ilay dragona. Noho ianao kely dia kely sy marefo, tsy matahotra intsony izahay izao. Tsy matahotra intsony. Ny marina dia kely sisa. Tsy matahotra intsony. Ary ity pièce, Le Pays d'Igor, Maurice Michel Vienot dia efa nilalao azy farafahakeliny ny 500. Sady afaka ny fanakalo tamin'ny olona anarivony, resaka ampahalalahana momba ny fahalemena sy fahasembanana. Igor dia olona sembana, fa za kosa dia mety manana lalana tokony hotrandrahana, lalana makany amin'Andriamanitra, lalana makany amin'ny hafa. Nanambitanao namorona io mpilalao io ary tena naina tato anatiko fotoana maharitra izy. Nanaraka amin'ny fiainako manontolo. Ilay vorona nomenay anarana hoe Ianosy, anarana tonga avy lavitra. Io andro, Michel sy Marie dia nanasany Gargantua tao amin'ny Fort de Barreau. Namboary no lasa toerana fisakafoanana tamin'ny médiéval izy. Nilalaoviny tao ilay pièce La Taverne des Géants, fa indrindra namorona toerana ahafahana mandray ny hafa ry zareo, mba ahafahandreo mahantra milalao, manasa ny hafa kosa mifaly. Vehivavy ampiany Caritas, ireo olona manirery na manana fahasembanana, fianakaviana, tonga daholo miara-paly ao anivon'ny ririnina. Nandritra ny taona niainandry zareo tao amin'ny ATD Carmonde, ny Opéra Brzezinski, mpanorona ny hetsika nanome torohevitra zareo hoe mila fitaovana kely ianareo ahafahanareo manome zavatra lehibe. Ny fifotoranareo tsirairay ny zava-dehibe. Ireo fampisehoana an-tsehatra dia tsy nisy raha tsy teo ny fanampian'ireo olona hafa. Nanangana, nandrava, nampirina fanaingona, nivezivezy teo atoerana. Fotoana iray hatrany ahafahana manangana fiombonana sy manaparitaka aina.
tu vaux beaucoup plus. Manambidy lavitra noho ny eritreritrao ianao. Hoay, ilay vorona dia mitory izany. Manambara amin'ny olona, afaka mitsangana ianao, afaka mamindra, afaka miala amin'ny fangajana rehetra. Misy toerana lehibe, mianga. Combien je t'aime, toi aussi dis-moi. Voilà, et vous vous amusez pas à faire ça, hein, non. Là, non mais c'est hyper important. Il faudra aussi les distribuer les tracts. Voilà. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut faire une présentation en une phrase de l'arche? Tamin'ny fahadimapolo taona ny aritra, Michel no nitarika tsara sitrapo zato mba hitarika asan'entana ny dibe ataon'ny olona 7 mitety any Paris. Nieritreriny hoentin'ny bisikileta miveziveziny teny mpahendrena avy amin'ireo olona manana fahasembanana. Misy karazana kofehy mena, izay no fijerin'ireo madinika. Izao mieritreritra hoe efa namakivaky zavatra maro izy. Alohan'ny fampisehoana atao amin'ny ATD, ireo sariteny no safidinay ny fampisehoana nanodidina ny Goro, ny fampisehoana manodidina ny Ety. Amin'ny farany, ny fahalemen'ny olombelona araka ny filazany hoe ny alalin'ny maha-olombelona. Tena mystère lehibe ny hoe ny madinika sy ny marefo indrindra no mampafantatra antsika ny zavatra maro. Malefaka. Ohatran'ny tanana mifandray. Malefaka. Efa afaka koa isika. Fa afaka miova ho malefaka koa ianao? Ie, nefa. Evanjelin'ny Masinda Mathio. Tamin'izany andro izany, dia hoy indray Jesoa: misaotra anao aho, raiko, tompon'ny lanitra sy ny tany, fa nanafina izany zavatra izany. Tamin'ny endry sy ny besainy ianao, ary nanambara azy tamin'ny tsopo kosa. Tompo, sokafo ny fonay, ampio izay hatsapany fahalemena, ny anay sy ny any hafa koa. Omeo anay ny fahafahana handray azy ho toerana hahafahan'ny fahasoavanao mirotsaka sy miasa, toeram-pirahalahiana. Ny fanahinao mpamorona ane hitondra anay hametraka ireo fanomezam-pahasoavana ho an'ny asanao, hijoro anay ho vavolombelon'ny hafalian'ny evanjely.